Ravana malahelo ny Tompo, ampifaliana hatrany ny hihaonantsika toy izao, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra mamaky ny soratra masina, indrindra handray ny hafatra tsara indray, ahaizantsika mandinika ny tenantsika ny amin'izay tokony hataontsika ao anatin'izao fotoanan'ny karemy izao. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ho amin'ny fahazandrahan'i Jesoa Kristy, hampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 27 febroary 2026, Ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà fihiram-baovao ho an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana izy. Ny tany ankavanana sy ny sandry masina nahavitany famonjena. Jehovah nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny jentilisa nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita ny famonjen'Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao izahay fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao natozao anay. Mivavaka Aminao, manatona Anao. Koa midera sy mankalaza ame voninahitra sy narinao masina izahay Tompo ô, noho izany fitiavanao, izany famindram-ponao tsy takatry ny saina izany. Tompo ô, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, manoloana ny fahadisoanay, sasao ny otanay. Dia hiasa aminay Tompo ny Fananao Masina amin'ny fandrenesana ny Teninao ho fiainanay, hitondranay ny tenany araka ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Mpanjaka faharoa. Mpanjaka faharoa toko fahatelo amby 20, ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-25. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny mpanjaka nadidy ny vahoaka rehetra hoe, Tandremo ny Pask'i Jehovah Andriamanitrareo, araka ny voasoratra ao amin'ny bokin'ity fanekena ity. Fa tsy nisy Paska notandremana toy izany hatramin'ny andron'ny mpitsara izay nitsara ny Isiraely, na tamin'ny andro rehetra nanjakan'ny mpanjakan'ny Isiraely sy mpanjakan'ny Joda. Fa tamin'ny taona faha-18 nanjakan'i Josia mpanjaka no nitandremana izany Paska izany ho an'i Jehovah tany Jerosalema. Ary ny nanao azy ho tsindrin-javatra sy ny mpanao hatsarana sy ny terafima sy ny sampy ary ny fahavetavetana rehetra izay hita tany amin'ny tany Joda sy tany Jerosalema dia nesorin'i Josia koa, mba hanatanterahana ny teny lalàna voasoratra ao amin'ilay boky hitan'i Hilkia mpisorona tao an-tranon'i Jehovah. Ary tsy nisy mpanjaka tahaka azy teo alohany, izay niverina ho amin'i Jehovah tamin'ny fony rehetra sy ny fanahiny rehetra sy ny heriny rehetra, araka ny lalàn'i Mosesy rehetra, sady tsy nisy tahaka azy intsony niseho taoriany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ilay fiadanan'ilay Jesoa Kristy, ilay maty ho anao, ilay namonjy anao. Nofonaina vakiana tamintsika teo raha nankahentsika ny mpanjaka faharoa, toko faha-23 andininy 21 sy 25. Hita amin'ity mofonaina ity ry havana izay omeny antsika ny vokatry ny fahitan'ny mpanjaka Josia ny bokin'ny lalàna tao amin'ny tempoly. dia mipetraka ny fanontaniana hoe, Inona ny akon'ny Soratra Masina eo amin'ny mpanompon'Andriamanitra? Inona ny akon'ny Soratra Masina eo mpanompon'Andriamanitra? Izao ry havana, mahatsiaro ny asan'Andriamanitra. Mahatsiaro ny asan'Andriamanitra. Izany voalaza ny andininy 21 amin'ny 23. Rehefa nandre izay voasoratra tao amin'ny bokin'ny lalàna ny mpanjaka, dia nandidy mba hitandremana ny Paska. Ny Paska dia nahatsiarovana ny asan'Andriamanitra tamin'ny nanafahana ny Isiraely tamin'ny fanandevozana tany Egypta. Voalaza eto fa tsy mbola nisy fitandremana toy izany. Namerina ao am-pon'ny vahoaka indray ilay asan'Andriamanitra mahagaga tamin'ny fandalovan'ny anjely. Ny famakiana ny Soratra Masina araka izany ry havana dia mampitodika antsika ho amin'ny famonjena vitan'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ka nandatsany ny rany ho fanadiovana sy ho famelan-keloka ary mba hananana fiainana raha mino. Zava-dehibe izany ry havana. Eto koa ny amin'ny zavatra misy ny vokany teo amin'i Josoa ny fahitana ny bokin'ny lalàna tao amin'ny tempoly. Mihavao ny fanompoana. Mihavao ny fanompoana. Ny andininy 24 sy 25 izany. Tsy nijanona tamin'ny fitandremana ny Paska ihany, fa niroso indrindra koa tamin'ny fanadiovana ny tontolo ara-pivavahana mihitsy. Noravana sy nesorina avokoa ireo sampy sy ny firombony teo amin'ny fanjakana. Tena fanavaozana lehibe no nataon'i Josia Mpanjaka noho ny nihainoany sy nankatoavany izay rehetra voasoratra tao amin'ny Soratra Masina. Tafaverina tanteraka amin'ny fitiavana sy ny fanompoana an'Andriamanitra marina tokoa izy amin'ny momba azy manontolo. Eo amin'ny fiainan'ny mpino, ny Tenin'Andriamanitra ry havana dia miteraka fihavaozana sy fanavaozana lehibe raha tanterahana tsy misy fepetra. Araka izany, tokony havao mandrakariva ny fanompoana ny Tompo fa tsy ho toy ny zavatra tsy mihetsika akory. Saino izany ry havana, diniho izany ny amin'ny famakianao ny Soratra Masina. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny akon'ny Soratra Masina ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Ka mahatsiaro ny asanao Andriamanitra, ary miavoa koa amin'ny fanompoana Anao. Jesoa, vangio ny isam-baravarana, mba hitoeranao, ka hamonjenao ny tsirairay noho ny asan'ny Fananao Masina, handraisana Anao ho Tompo sy Mpamonjy tokoa, ary Ianao no handidy sy hanapaka ny fiainan-tokantrano. Mivavaka izay Tompo nanasitrahanareo marary rehetra. Mila ny vavakay. Ampielezanao ny mpitsabo koa. Jesoa, atanjao ireo azom-pahoriana. Tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay. Fampinjarao anay ny fahasoavanao. Tompo ô tahio sy arovy ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no vavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ray ô Izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadanana anie hahatonga anareo voatokana tanteraka ho Azy Aikarovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra, izay miantso anareo ka hoefainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.